Veji ulmanga ni taranza basketball nous demande te omni fasi vembe pultonen i metra raspi fanadiatina fouifoui mumbaz nou atulchano anatniti fanadiatina iti iratsika amin'ny Norbert Akotomalala. Misaona ny tontolon'ny taranja basketball lavy ny andrarezina odimandry metra raspi mpanazatra entitra masika tsy manaiky olembenana miaro ny mpilalao any atramin'ny farany mazoto manoro ny mpampianatra ireo ny toetra tena nahafantaran'ny tontolon'ny basketball malagasy ny andrehatsilavy Roland Josefa na metra raspi kliba maro teto Madagasikara no nizarany ny traikefany sy ny fitiavany efa imbetsaka ihany koa izy nonomen'ny federasiona malagasy taranja basketball fitokisana nitondra ny ekipa pirenena malagasy indrindra teo amin'ny sokajy vehivavy nodimandry teo amin'ny fahasivymbolo taona ny raspi ny alarbi 5 desambra lasa teo mpangerandray araka izany ny tontolon'ny fanatanjahantena malagasy amin'ny akapobeny indrindra fa ny taranja basketball rahapitso no alevina ary atao veloma farany etsy amin'ny sainte famille mahamasina i raspi raha ny zava-bita nyity mpanazatra malagasy ity dia saika teo amin'ny lalao nosy ny tena nahafantarana azy ary nandrobaka ny medaly volamena hatrany ny ekipa zazavavy izay nentiny dia iny vaovao iny ihany koa no entiko manakatrina ny fampahalalam-baovao amin'n'ity anio ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany ty manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko ho anao koa mandalo eto amintsika zao ny fiofanana tongava raha te maty anina afa mihitsy ny olona niofana mankasitraka ny ho avoko nanolotra anao teo ny vaovao